Manahoana daholo ô! Za a, za zany Naivo Bila, Naivo Bila ny anarako. Nahatonga an'ilay hoe Naivo Bila de hitanareo ny tongoko? Io tongoko io a, bilabila be, de antsoin'ny olona foana hoe Naivo Bila, fa tsy maninona aho. Za zany a, tsy mba complexé zany aho fa hozy neninay hoe zaho hono nanaovan'Andriamanitra anahako a, de de tiany foana foana hono zahako. De de ao amin'ny fianakavianay a, misy an'i an'i Georges, Georges dadanay. Io dadanay io a, fetsifetsy be mihitsiny, nefany izy a milaza hoe mpivavaka be hono izy, de de tsy azoko foana fa ny ataony a tsy mitovy amin'ny anaty baiboly mihitsy. Za mantsy ampianarin'i neninay baiboly, de hitako hoe tsy mifanaraka amin'ny baiboly mihitsy ny ataon'i dadanay, fa tsy maninona. Fa hozy neninay hoe mbola hiova ihany hono dadanay io ndray andro any. De de izy a, Martine, Martine neninay, mahafinaritra be mihitsy Martine neninay io, tena mahafinaritra be mihitsy izy. Izy a mitantara an'i Jesosy foana amiko de de tsotra be mihitsy ny tantarainy a, de azoko dolidoly. Za mantsy a mbola zazakely, fa hozy neninay hoe raha tsy miverina ohatran'ny zazakely io ny olona tsy mahita an'Andriamanitra. De izy a kialazety, kialazety a zokinay, izy a mijery fitaratra foana foana, de eo ambody Facebook foana foana, de mandefa SMS foana foana, de de izy koa mahay mihira be. Izy zany ohatran'le le tanora gasy rehetrarehetra ireny a, rehefa mihira izy a de asiany zavatra manao ouh ouh, ohatran'ny misy mivilambilana zany le hira fa vibe hono, fa tsy maninona. De de izy indray a dadatoa Bernard, dadatoa Bernard a zokin'ny dadanay, de izy hono a any amin'izany fiangonana zandriny zany, de tsy azoko fa izy hono a zokin'ny dadanay izy a, zokiny izy nefa any amin'ny fiangonana zandriny, nefa zandanay zandriny a any amin'ny fiangonana zokiny, de tsy azoko intsony le fiangonana zokiny sy zandriny fa fa tsy maninona. De zao a, misy tantara kely be de be a avoakan'ny tonton anay eto. Io tonton anay io a manao 3D, le 3D zany a tsy olona tena izy le izy fa 3D, olona 3D. Tsy haiko manazava azy e, tsy haiko, fa tsy maninona. De le izy koa tsy haiko hoe tantara firy na firy no avoakany eto fa le tonton anay io a, izy hono a mahazo inspiration izy de lasa mamoaka tantara, mamoaka tantara, mamoaka tantara de rehefa mijanona le izy a de mijanona, fa tsy maninona. Fa izy misy zavatra ampanaovin'Andriamanitra azy foana hono de rehefa mandeha le izy de mandeha, de rehefa mijanona de mijanona.